Raha mandrika ny tao an-tampony anjalazala commune rurale Ankirika satria maty nisy namono ny filohan'ny fikambanana tanora Antanampizina Antsoy. Ka ny pisipitsony mahakasika an'izay ny fakafakena amintsika atao anatin'ity vidéo ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Aza dininy milaiky ny vidéo antsika ary tsarovatra trany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo izay lefa nahito isan'andro. Tsy ampendrela moa isika fa avetrany tonga dia vavany ndao ary. Ny tonga tsy miarahaba hono namantesitra ka dia faly miarahaba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity nitenako amin'ity androandroany ity. Arakin'izay efa natsipiko zay dia ny mahakasika ny vaovao mampalahelo izay von'olona tamin'ny fomba fianakaviana no tena matematesantsika atao anatin'ity vidéo ity. Fa milohan'izay dia ndao aloha ho resantsika ny mahakasika an'ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Finoana Silamo Ramadany izay hifantoka amin'ny fanaovana asa soa ny FCRA. Ho an'ny FCRA dia manao asa fanasoavana amin'ny lafiny rehetra izy ireo mandritra ny volana masina Ramadany tahaka an'izao. Tsy mifidy ny fanaovana asa soa fa na ny mpino silamo na ny tsy mpino dia afaka hanaovana an'izany avokoa mandritra izao andro fifehezana izao araky ny nambaran'izy ireo hatrany. Tamin'iny andro ny afaka mahaliny ohatra dia nakeny tsara soatra nanolotra sakafo masaka sy kojakoja ho an'ireo traboina. Tsy hijanona eo ihany izany hetsika izany fa mbola ho avy ny amin'ny commune manodidina ny Antananarivo ireto mpino silamo ireto. Anisan'izany ny eny Sabotsinamena, Ivato, Talatamaty, Tanjombato, Ambohipo, Ankatso, Anosizato. Izany hoe iray volana no hitondra fanampina ho an'ireo voaka sahirana sy traboina ireto mpino silamo ao Antananarivo renivohitra ireto. Midika izany fa tsy mifidy saranga ireo mpino silamo ary tsy mifidy karazana finoana izy ireo amin'izay fanampina ho ataon'izy ireo izay. Na mpino silamo anao na tsy mpino silamo rehefa tafiditra ao anatin'ireo voalaza ireo dia tsy maintsy ho ampin'izy ireo ihany amin'ny alalan'izay fizarana sakafo sy etsero izay satria ny olombelona mitovy daholy eo anatrehany Allah araky ny nambaran'izy ireo hatrany fa tsy misy anavahana ny tombo sy ala eo anatrehan'izany. Eo amin'ny resaka lozam-pamoivoizana indray teny amin'ny lalam-pirenena faharoa iny teo amin'ny PK 325 izay 80 kilometatra miala ny tanànan'ny Toamasina toerana antsoina hoe Ampasipotsy commune Fanandrana district Toamasina faharoa iny ny alahady tokony ho tamin'ny 7 maraina. Camion be iray avy any Antananarivo ho any Toamasina no nifandona tamina camion semi-remorque iray izay nitondra entana balle friperie. Olona iray no namoiny ihany vokatry izany sy mba ihany koa ireto fiara be iroa ireto. Raha ny vaovao ray hatrany dia mbola tsy fantatra mazava ny tena nahatonga ity loza ity ankoatran'ny hoe nisy fifandonana araky n'izay voalaza izay. Ka noho izay dia melombelo ihany ianareo mpamily izay mampiasa an'ireny lalam-pirenena ireny fa sao dia hanimba na koa hahafaty olona ary mety hahafaty ny ainareo mihitsy izany raha toa ka tsy mitandrina ianareo ary izay tsy fitandremana kelinareo zay dia mety ho vidina lafo raha toa ka mbola mitohitohy foana izay tandrevaka ataonareo izay mpamily ny fiara mandeha amin'ireny lalam-pirenena ireny. Eo amin'ny resaky ny gouvernemanta malagasy indray araky ny vaovao izay mihely amin'izao fotoana izao dia ho tanterahana any Mahajanga ny filan-kevitry ny ministra ny alakamisy 9 martsa 2024 tanjona ny hanakaiky vahoaka hatrany ny gouvernemanta hitondra ireo vahaolana sy fampandrosoana miainga eny fotony. Ka manoloana an'izany dia samy niezaka naneho heviny ny tsirairay ary marina mametra-pantaniana amin'ilay hoe izany ve no vahaolana sa ny fitsinjaram-pahefana sy ny fitsinjarana arabola araky ny tokony ho izy sy ny fahaizana mijery ny laharam-pahamehana araky ny filan'ny vahoaka no tokony hapetraka ho ireo olom-pirenena manoloana an'izany rehetra izany. Andao amin'izay foresantsika ny mahakasika ny trangana vaovao mampalahelo izay niseho tany Anjiamangirina commune rurale Ankirika izay nahitana ny tovolahy iray maty nisy namono. Tahaka nefa mahazatra azy dia mifoha maraina be hamonjy ny asa
hitatitra vato amina kibota izay fotom-pivelomany i Edouard filohan'ny fikambanan'ny tanora Antanapizina Antsoy tamin'iny androny 4 Martsa 2024 tokony ho tamin'ny 4 maraina tanoany. Teo an-tampony fokotany anjiajia akaiky ny fasana amin'ny lalana mahitsiny no nisy nanafika ny tenany. Notetehin'ireo tsy mataotody ny vatany ary tsy navelan'izy ireo raha tsy afaka tanteraka ny ainy. Resy lavo nindaosom-pahafatesana i Edouard, tanora mandray andraikitra ao amin'ny fiarahamonina misy azy, olon-tsotra tsy tia ady kanefa izao nisy namono amin'ny fomba feno habibiana izao. Tovolahy vao 73 taona namela vehivavy manantena iray sy kamboty roa, vavy 13 taona sy lehilahy kely vao 5 taona monja. Efa tany an-toerana nanao fitsiriana ny zandary ary nanokatra fanadihadiana momba ity raharaha ity. Arahantsika eto no mety hotohiny ity raharaha izay famonona any Edouard ity ary dia mankahery ny fianakaviana manontolo amin'izao loza izay nahazo ny havana aman-tsakay izay zao satria ny fahafatesana izany dia isan'ny vaovao tena mampalahelo eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona. Midika izany fa tena efa nivadika biby ny zanak'olombelona amin'izao fotoana izao satria efa tsy menatra no sady tsy matahotra ny hamon'olona intsony ireo tsy mataotody sy ireo zay mpanao asa ratsy amin'ny fanafiana sy nasanjolahy etsiroa amin'izao ankehitriny izao ka mahatsiaro tena miaina ao anatin'ny tebiteby sy tsy fandriam-pahalemana ny vahoaka rehetra amin'izao ankehitriny izao ary tena manano sarotra ny fiariana noho ny fitsoka an'izay resaka tsy fandriam-pahalemana izay efa hita mianaka manerana ny nosy izany tsy fandriam-pahalemana izany amin'izao ankehitriny izao. Tsy vitany efa mandroba ireo olon-dratsy fa mbola eo ihany koa ny famonona ary ny fanapirana aina tahaka an'izao nanjoa any Edouard izay tena mbola ao anatin'ny fahatanorana tanteraka no sady isan'ny tanora tia mandray andraikitra eo anivon'ny fiarahamonina ity ka dia mipametra-panontaniana ihany amin'ilay hoe hatraiza ihany izany no mety hiafarany ireo asanjolahy ireo raha toa ka izao no mitohitohy. Aiza ho aiza ny tena fandraisana andraikitra mafy dia mafy izay tokony ho ataon'ny mpitandro ny filaminana mba hamongorana hatra amin'ny fakany ireo olon-dratsy izay minia manao an'izay asa ratsy sy ny fahabibiana etsiroa izay fa tena mahatsiaro mijaly ny vahoaka noho ny afitsoka anireny olona tsy matahotody ireny amin'izao ankehitriny izao. Izay sy zay ny masaka azona roso tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misoratsika rehetra naraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza dininy milaiky ny video antsika ary tsarovatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa nahito isan'andro. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.